Anisany mampiavaka ny fetin'ny fahaleovantena kosa ny fanaovana arendrina, fotoana izay mahafinaritra tokoa ny ankizy. Toy izao entina amintsika manaraka izao ary, izay hafaliana sy ny teny rehetra teny izay nangonin'ny Lova Ramanantsoa sy Christian Rakotondramanga. Rehefa miteny hoe fetim-pirenena dia tsy afaka misaraka amin'izany ny arendrina. Tsikaritra manerana ny arabe tokoa io arivo io, fa dia miravaka jiro ny lalana misy ireo ray aman-dreny izay mitondra ny zanana mitondra rendrina midorehitra sy miloko marevaka ao anaty aizina. Ao anaty hafaliana tanteraka satria dia raisin'ny ankizy ho kilalao ny arendrina, indrindra mialohan'ny fankalazana ny fetim-pirenena izay mianjera amin'ny hitatiny 25 jona. Manentana sy mahavelom-bolo ery ny miainan'ireo ankizy miara-miretina ilay hira mahazatra arendrina taratasy. Fomba iray entin'ny Malagasy sy milanonina sy mankalaza ny fetim-pirenena ny arendrina. Misy no milaza fa fomba nolovaintsika tamin'ny fetin'ny sinoa ny fitondrana arendrina izay midika fandroahanareo matoto sy fanaratsy. Kanefa ho an'ny Malagasy dia fomba fanao ny taolo ihany koa izy io, azo lazaina fa fomba iray nentina nandroahanareo mpanjanaka taloha.